Aza gaga ozy amin'ny sedra andehananareo. Zany hoe raha Andriamanitra zany mampandalo sedra zany ka ianao mikikika. Au fait ny asan'Andriamanitra lasa fiderana ho an'ny devoly. Plus zany ianao zany mikikika plus izy mahazo plaisir. Zay zany fomban'ny devoly. Plus ianao mijaly, raha ohatra ka ianao mimenomenona lava mijaly, plus ianao midera anazy zany satria io souffrance io ça fait partie an'ny plaisir-ny. Azonareo le izy e? Eeh. Donc zakao ny fijaliana mahazo anao. D'ailleurs raha dinihanao ianao tsy de mijaly zany fa loha mitondra an'le izy. Raha ohatra ianao zany mi-viser Ferrari zany, mahazo voiture Renault ianao fijaliana ho anao. Fa en réalité misy olona mandeha tongotra isan'andro te hahazo Renault lanananao.